Faly mirava antsika amin'ny anaran'i Jesosy dia manonona ny fiadanana ao amin'ny Kristy Jesosy ho antsika tsirairay avy. Misaotra an'Andriamanitra lehibe mandrakariva ny amin'ny teny izay fampizaraina eto isaky ny sekoly ohatr'izao satria tena hoe porofon'Andriamanitra fa manan-karena teny izy ary ilay teny fiainana foana no omeny antsika tsirairay avy. Opportunité ho antsika ny fotoana ohatr'izao indrindra fa amin'ny fetim-boan'ny semaine tahaka izao satria tena hoe mahazo herintsika ao anatin'izany fotoana izany. Araka ny tenenin'ny mpanompony teo hoe nanao ahoana moa ny toetran'i Paoly. Araka ny teniny hoe Paoly nilaza hoe manahafa tahaka ny hanafako an'i Kristy. Inona ilay toetra nananan'i Jesosy fony izy teto amin'ity izao tontolo izao ity? Toetra nananan'i Jesosy dia ny fankatoavany an'Andriamanitra rainy sy ny fahaizany mihaino ny feo an'Andriamanitra alohany hanatanterahany ireo asa rehetra izay ampanirahan'Andriamanitra azy. Ndao tsika hijery ny Samuela voalohany Samuela voalohany toko 5:10 dia ny 2:20. Samuela voalohany toko 5:10 ny 2:20 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa o Samuela sitraka Jehova moa ny fanatitra dorana sy ny fanatitra hafalatratra mihoatra noho ny mihaino ny feo an'Andriamanitra. Eny manaraka no tsara noho ny fanatitra ary mihaino ny tsara noho ny sabora trondro lahy. Amen. Tiako hitondrana antsika izany teny izany ao anatin'izao sekoly famahana olana izao. Amin'ny maha-mpanompon'Andriamanitra antsika, amin'ny mahazanak'Andriamanitra antsika dia miazakazaka foana tsika ny handeha hanao fanatitra. Miazakazaka foana tsika handeha hanao asa fanompoana. Ezahantsika foana ny handeha any amin'ny croisade rehefa misy ny croisade. Fanontaniana petraka amintsika dia hoe nihaino ny feo an'Andriamanitra ve ianao? Alohany nanatanterahanao ny fanatitra anao na ny fanompoana anao. Sa manao ianao mba ho hitan'ny anina sy anina, mba ho hitan'ny pastera io fa tonga tao indray anina. Iza ny ilanao sitraka? Andriamanitra ve sa mpanompon'Andriamanitra izay miaraka aminao? Saoly teto raha mamaky an'ity toko 5:10 ity tsika dia nirahan'Andriamanitra izy, ny zavatra nampanaovin'Andriamanitra azy. Ary rehefa nanontany azy Samuela dia ozy izy ery amin'ny 2:20 ery hoe fa o Saoly tamin'i Samuela efa nihaino ny feo an'i Jehova ihany aho ka nandeha tamin'izay nanirahan'i Jehova ahy ary nitondra any Agaga mpanjakany Amalekita sady nandringana ny Amalekita rehetra. Nefa nangalan'ny olona ondry amanosy sy omby ny babo dia izay soa avy tamin'ny zavatra aringana mba ho vonoina atao fanatitra ho an'i Jehova Andriamanitra ao Gileady. Tsy izay nefa nanirahan'Andriamanitra ny Saoly. Tsy hoe andana ilay vony Amalekita dia baboy dia rehefa azonao babo izy dia alaivo daholo ny fananany dia ilay fananany ny ataovy fanatitra. Tsy fahamarinana izany eo anatrehan'Andriamanitra satria ny fanatitra dia izay avy amin'ny fonao, izay maharesy lahatra anao hoe ity ny avy amiko satria araka ny teny hoe ny fitahiana avy amin'ny Jehova ihany no angalantsika ho an'i Jehova. Fa raha amin'ny zavatr'olona kosa no angalantsika tamin'ny zavatra tsirariny no ataontsika fanatitra dia tsy ankasitrahan'Andriamanitra izany. Jereo nge i Abraham 20 taona no nendrasany an'i Isaka. Nisy fotoana ary izy tena hoe tsy nitoetra tamin'ilay fankatoavana an'Andriamanitra fa lasa izy niditra tamin'ny projet an'i Agar dia nahazo an'i Ismaël. Kanefa ny teny fikasan'Andriamanitra dia mipetraka foana hoe hanome anao taranaka. Fa rehefa tanteraka ny teny fikasan'Andriamanitra dia tonga Isaka. Ary rehefa tonga Isaka dia ny teny taminy an Jehova Andriamanitra hoe handana ho eto hanetendrom-bohitra Isaka atao fanatitra ho aho. Tsy mba nanday Abrahama, tsy mba nametra-panontaniana Abrahama, tsy mba niteny akory izy hoe
ianao Jehovah Andriamanitra dia mila voatsiary amiko fa efa nomenao avy ilay efa nendrasako amataonany maro dia izao indray ianao dia hoe atao fanatitra fa inona nataony Abrahama tsy mba niteny akory izy fa nakatoa izy rehefa nakatoa izy dia nandeha niaraka tamin'ny mpanompony dia gaga amin'ny mpanompony satria tsy nitondra ondry izy tsy nitondra inona izy fa ozy mpanompony hoe aiza natao fanatitra dia inona navaliny Abrahama efa aozy izy mifanatitra ilay finoana tao anatiny Abrahama ilay fankatoavana tao anatiny Abrahama izany ny takian'Andriamanitra amintsika amin'izao vaninandro faran'izao moa mahay mihaino ny feo an'Andriamanitra ve zasy ianao ka mankatoa an'izay rehetra hitarihany asy ianao isan'andro isan'andro sa inona foana no ataontsika eo amin'ny fiainantsika fa raha mihaino ny feo an'Andriamanitra ianao ozy izy any amin'ny Deutéronomia 28 any ka mitandrina ny didiny sy manaraka ny fitsipiny dia ahoana ozy izy ho tonga aminao izao fitahiana rehetrarehetra izao rehefa mahay mankatoa an'Andriamanitra tsika dia tena teny amintsika hoe milamina ny zavatra rehetra amen na tsy zavatra araka ny eritreretintsika ary na zavatra tsy araka ny hoe mivolavolaintsika ary fa rehefa mahay mankatoa tsika sy mahay mihaino ny feony tsara dia tonga amintsika izay rehetra no manin'Andriamanitra amintsika amen Saoly teto rehefa tsy nanaiky nihaino tsara ny feo an'Andriamanitra dia nanaonao foana ary izay natonga ny Samuela niteny taminy hoe moa va ozy izy io fanatitra ataonao io tsara mihoatra no fihainonao ny feo an'Andriamanitra andaontsika senao hihaino tsara ny feo an'Andriamanitra andaontsika hianatra hihaino ny feo an'Andriamanitra dia hakatoa izay rehetra ampanaoviny atsika indraindray ilay mankatoa misy maharary misy tena hoe sarotra be ty zavatra ty fa rehefa mankatoa tsika dia tena tsapantsika hoe misy fiadanana sy fitsarana ao anatintsika amen rehefa mahay mankatoa tsika rehefa mahay mihaino ny feo an'Andriamanitra tsika dia tsy mahay mametraka feo hafa eo amin'ny fiainantsika fa matoatsika mikonfronte zavatra akoatran'izay zavatra rehetritsika amin'Andriamanitra dia tsy nitoetra tsara tsika izay tsy nanontany tsara tsika izay hoe ankatoavinao ve ty Jesosy tia marina ve ilay lalana tokony andehanako amin'ity sekoly famahana olana ity dia tehsarika anao hoe andaontsika ankatoa an'Andriamanitra amen andaontsika hahihaino ny feo an'Andriamanitra araka amin'ny teniny hoe raha mahay mihaino ny feo antsika dia ho tonga amintsika ny zavatra rehetrarehetra aoka ozy izy tsy ho mpihaino mpanadino fa tena hoe ho mpihaino mankatoa isika amen Paul rehefa tonga ho Saoly dia nahay nihaino ny feo an'Andriamanitra izy ary nankatoa an'Andriamanitra izy na dia mafy ara ny lalana ny lalovany fanenjehana ny fankalana fanelikiliana ny rehetrarehetra dia izy tsy niala tamin'ny feo an'Andriamanitra fa nankatoa foana izy ary izay mahatonga azy hoe manahafa tahaka ny anahafako an'i Kristy satria Jesosy dia nahay nihaino ny feo an'Andriamanitra ary nankatoa ny rainy foana izy narary taminy ane izany hoe hanolotra ny ainy hamonjy asy ianao fa nanino nekeny ny feo an'ny rainy nankatoavy ny feo an'ny rainy satria mba hatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra dia noho izao sy ianao tonga amin'izao toerana izao alleloia noho ny amin'ny ny sakrifisy ngeza indrindra izany dia mifahaizana mihaino ny feo an'Andriamanitra fa tsy mifanaovanao fanatitra na ho ataonao fanatitra daholo ary amin'ny mombanao rehetrarehetra rehefa tsy mankatoa an'Andriamanitra ianao dia zava-pony eo anatrehany reny na ho ataonao mihoatra ny zavatra rehetra raha mifanomponao an'Andriamanitra na ny ankonanao raha mety tsy tsaroanao tsony satria hoe misy asa fanomponao ny ary dia lasa hiazakazakany nefa ny ankonanao mety tsisy sakafo ao mety tsisy ininina ao na mitany ve ianao hoe Jesosy mahazo mandeha ihany ve fa ahoana ny ankonako indraindray mantsitsika diso fanompona indraindray tsika diso fiazakazahana mieritreretintsika fa rehefa mandeha tsika dia ankasitrahan'Andriamanitra izay
fa amin'ity androany ity ndao hianatra hiaino ny feon'Andriamanitra hakatoa izay rehetra ampanaoviny atsika. Ndao tsika hitsangana hivavaka, ndao tsika hangataka hoe raha eo amin'ity an'io ity dia mampianara ahy hakatoa anao. Ary ninona zavatra niazakazahako hatramin'izay ninona mety karazana fanatitra nataoko teo amin'ny fiainako ka tsy napetraka hoe nao ny lohany sy ny henoko tamin'ny zavatra rehetrarehetra dia fonako eo anatrehanao zany. Ray masina tsara indrindra Jehovah Andriamanitra rainay amin'ny anaran'i Jesosy. Ny mankatoa tokoa ny zava-dehibe eo anatrehanao no mifanatitra. Ankehitriny ray dia mifony eto anatrehanao zahay. Ninona hatramin'izay nataonay tsy nahaizanay nihaino feo anao, tsy nahaizanay nankatoa anao, fa nandeha amin'ny fihetsem-po zay na mifanatitra naterinay teo anatrehanao, na teo amin'ny fanompoana nataonay, dia mifony eto anatrehanao zay Jesosy. Fa androany ny teninao mampianatra anay hoe tsara ny mihaino anao noho ny fanatitra. Jesosy mampianara anay ahay hihaino ny feo anao, mampianara anay hakatoa anao amin'ny zavatra rehetra izay ataonay, mba handehananay araka ny sitraponao, mba tsy ho diso anjara eo anatrehanao izay raha mankatoa anao sy mahay amin'ny fiainonao. Dia mitenena aminay mandrakariva Jesosy faoka ny feo rehetra tsy avy aminao kosa dia tsy ho reny ny sofinay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Tehaka mafy tsika andrisika mpanofo. Alléluia. Miara-batsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy amazoa toerana tompoko. Alléluia. Raisiko tombotsoam-pahasoavana lehibe ny fiakarana ty tena hoe surprise fa ny fiainantsika kristiana dia tsy maintsy vonona foana amin'ny zavatra rehetra. Alléluia. Tena hoe feno teny foana isan'andro satria Jesosy malala programma izay etonjan'Andriamanitra antsika foana isan'andro. Alléluia. Ny tenina mangin'ny tompo anahy dia ao amin'ny Jaona 3:10. Jaona 3:10 andimy fa 4:30 ka hatramin'ny fa 5:30. Alléluia. Jaona 3:10 andimy fa 4:30 ka hatramin'ny fa 5:30. Efa teny retsika matetika io teny io vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy hoe didy vaovao no omeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo. Eny, aoko tahaka ny fitiavako anareo no mba hifankatiavanareo kosa. Izany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatro ianareo raha mifankatia. Alléluia. Sekoly famana olana androany. Alléluia. Mety tonga eto ianao hoe menjandro hoe fa amany Jesosy ny olanao, fa androany dia andehitsika hiaraka amany olan'i Jesosy. Alléluia. Tadidio fa tsy hoe tsika foana manana olana fa Jesosy koa mba manana olana amintsika izay tokony vahantsika. Alléluia. Hoy Jesosy hoe namedy didy atsika izy dia mba hifankatiavantsika tahaka ny tiavana atsika ihany koa. Alléluia. Amin'izao vaninandro farany izao dia tena manahirana be resaka fifankatiavana io. Alléluia. Izay anontanianao dia hoe milaza hoe tianao ve ny mpiara-manompo aminao, tianao ve rahana? Tena tiako izy, tiako amin'ny fitiavan'i Jesosy mihitsiny. Alléluia. Nefa tahaka ny olona tena hoe fitiavana marina tena takian'Andriamanitra amintsika. Alléluia. Ozy Andriamanitra hoe tahaka ny tiavako anareo izy ny aoka mba hitiavanareo kosa. Alléluia. Ianao zao mahatsapa hoe tahaka ny ahoana zany fitiavan'i Jesosy ianao zany. Manana kolazaina daholo tsika tsirairay avy. Za zao manana kolazaina hoe tena nahatsapako hoe tena fitiavan'i Jesosy ary tena hoe mahatonga anahy mbola mifikitra hatramin'izao tsy miala amin'i Jesosy ninona ny zavatra misy dia namindreny Jesosy anahy. Alléluia. Na ny sorany Jesosy natao anatin'ny lavaka mandrevo, fotaka mandrevo ka nampijorona tahaka izao. Alléluia. Za zao hoe fitiavan'i Jesosy tena hoe mampifikitra lalina mihitsy tena hoe ninona Jesosy hatramin'ny farany ity tsy miala aminao zany tsy verina ato an-tsaina foana ny zavatra nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainantsika. Alléluia. Dia tahaka izany koa tena takian'i Jesosy amintsika hoe fitiavana malahoana tena tiavantsika, hifankatiavantsika, fitiavanao namanao io. Alléluia. Tadidio fa tsy izay mahafinaritra anao na tsy maintsy ataon'i Jesosy. Feo amin'ilay tsy metimety aminao mihitsy nataon'i Jesosy. Alléluia. Tsy izay olona metimety aminao nataon'i Jesosy eo akaikinao, fa ilay tena olona tsy mety aminao mihitsy nataon'i Jesosy miaraka aminao.
mba ahafantarany jesosy hoe atsaiza tena fitiavanao io namanao io. Alleloia. Satria raha tena namanao foana dia eny foana tena mpinamana be nareo. Fa raha tena olona tsy mahazatra anao mihitsiny, le olona tena le tsy mety amin'le tena karaktery anao mihitsy nataony jesosy eo amin'ny fiainanao, eo ny tena tsapany hoe atsaiza ny fitiavanao. Teo paster Bazolo ny teny momba ny Saoly mpanjaka dia zao hoe rehefa nisorana Davida dia tany amin'ny Saoly mpanjaka le tena fahavalo le tena tsy tia azy mihitsy nanindràny Jesosy anazy, nanindràn'Andriamanitra azy. Tsy le mahafinaritra azy nanindràn'Andriamanitra azy fa tany amin'le tena hoe olona efa saika hamono azy mihitsy no nanindràny Jesosy, nanindràn'Andriamanitra azy. Dia fantatsika tsara ny tantara, efa saika maty Davida. Dia na dia toka maly faty tena hoe efa tratran'ny Davida teo ambavahoana mihitsy ny Saoly mpanjaka, fa teo ny nampandraisan'ny Davida na mitoepo hoe tia ny Saoly izy. Alleluia. Dia tahaka izany koa zasanao androany. Andehantsika tena moka ilay tena fitiavan'Andriamanitra ao anatsika. Ozy ny tenin'Andriamanitra teo hoe tahaka ny tiavaka anareo izy izy dia no hifankatiavanareo kosa. Andehantsika tena neo fitiavan Jesosy ao anatsika amin'ny mpiara-monompo amintsika, amin'ny mpiara-miasa amintsika, amin'ny fiarahamonina. Alleluia. Zany ny ahafantarako fa tena mpianatsika. Karaha zasanao hoe milaza hoe kristianina dia andehantsika tena neo an'izay fitiavana zay amin'ny mpiara-monompo amintsika, indrindrandrindra amin'ny asa fanompoana, eo amin'ny fiarahamonina, amin'ny mpiara-miasa. Andehantsika tsy ataontsika mbava fotsiny zany te zany hoe tena tiako anao rahalahy, tiako anao namako, tena vonina hiaraka aminao a. Fa Jesosy malala eo am-potsika ao tena hoe tena tia tokoa ve tsika tsirairay avy. Alleluia. Natao hoe fitiavana dia tsy hoe le eo efa eo ambony latabatra miara-misakafo vao tena hoe azo lazaina hoe tena hoe mivoaka amin'ny fitiavana. Fa amin'ny fitiavana dia eo amin'ny asan'Andriamanitra. Ohatra hoe na dia tsy metimety aminao le toetran'le olona dia tena hoe vonina foana anao hiaraka aminy a, hifanohana amin'ny asan'Andriamanitra, hifanoro-hevitra. Fa tsy hoe efa manao zavatra le mpampon'Andriamanitra dia avela ho ataony ihany io, za tsy hanampy an'io zany. Io tsy dia azoko loatra io olona dia avelao izy irery manao an'io. Fa ny tena fitiavana dia zao hoe na tsy metimety aminao aza izy dia eo foana anao manohana azy amin'izay zavatra rehetra atao eo amin'ny asan'Andriamanitra. Tena hoe vonina foana zany anao, fa tsy hoe efa miray latabatra nareo miara-misakafo dia tena fampitsikitsiky. Fa mifanohana amin'ny asan'Andriamanitra amin'ny lafiny rehetra. Tena hoe naiza tena hoe mifanohana foana na dia zavatra mety tsy hainao ilay izy dia vonina foana anao aneho hevitra hoe inona azo kanampiana anao. Amin'izay fotoan'izay raha izay ny ainatsika dia zao hoe ho samy gaga antsika tsirairay hoe hoay tena mifanampy, tena miara-mifanampy izay rehetrarehetra. Fa be dia be ny olona milaza tia nefany a tena hoe tsisy fifanohanana amin'ny asan'Andriamanitra, tsisy hoe anao zavatra iray dia hoe andao hifanohana amin'ity andao hiaraka anao an'ity zavatra ity. Fa rehefa tsy azoko azy n'le olona dia avela mandeha irery ihany iny, avela iny manao zay mahafinaritra, zay asa-panaovan'ny tompo anazy ihany. Fa nefa misy zavatra apetraka an'Andriamanitra ao anatiny, hevitra tsara mihitsiny. Tadidio fa ny hevitra tsy voatery avy ety amiko amin'ny asan'Andriamanitra, fa misy fotoana apetraka an'i Jesosy any am-potsika tsirairay avy ihany. Fa noho izay hoe sakana ny amin'ny fitiavana izay dia tsy avoakanao mihitsy ilay izy. Dia inona ny vokany? Mety possible mihitsy tsy mireussi mihitsy ilay asan'Andriamanitra satria tsy navoakanao ilay hevitra napetraka ny tompo tao am-ponao. Noho n'le inona? Noho n'le tsy fivoahan'ilay fitiavana ao anatsika. Alleluia. Fa rehefa ampiasaintsika foana io fitiavana io dia zao hoe mivoaka miaraka amin'io le vahaolana izay nomeny Jesosy ao anatsika anaovana ny asan'Andriamanitra iny. Amin'izay fotoan'izay tsy misy blokazy mihitsy ny asan'Andriamanitra fa mandeha milamina tsara ary tonga amin'ilay tena hoe tsara indrindra izay takian'Andriamanitra. Alleluia. Farany dia zao hoe andeha tsy ataontsika mbava fotsiny izany resaka fifankatiavana izany, fa tena hiainatsika isan'andro isan'andro. Vao mifoha maraina dia tena hoe mitenena amin'i Jesosy aoka tsy votsitra ato anatiko ny fitiavanao. Satria tadidio fa mivoaka ny tranonao ianao dia efa misy testa foana iny. Aza mieritreritra mihitsy tsy handalo ady zany anao eo amin'ny fiainana. Fa tsy maintsy misy io. Fa io indrindra no ahafantaran'i Jesosy hoe efa tafavoaka zasainao. Alleluia. Andeha tsy ataontsika mbava amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra fa tena hiainatsika.
ary mangatany mihitsy ary teste amin'i Jesosy mba tena atonga antsika mampanjoso any teste tena hoe faly mihitsy anao raha vao hoe misy zavatra nandalo teo anoloanao dia tafivoaka an'iny ao tena fifaliana tena tsy saotra izany mihitsy ny ainanao tena sao dia Jesosy fa tena tafivoaka an'iny ady iny tena mivoaka mpandrisa tamin'ny toetra ohatr' izao. Alleluia. Dia antsika hiara-tsangana androany dia hivavaka antsika androany mangatamy tompo ianao androany. Tenena amin'i Jesosy ianao hoe Jesosy aoka tsy hisy sakana tsy hafan'ny fitiavana izay napetraka ao tanatiko tsy hivoaka n'aiza n'aiza ary tsy hisafidiako olona io fa niza dia anehoako ny fitiavanao foana. Alleluia. Asanjato mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Abaray tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Jesosy nomenao didy vaovao zay Jesosy dia mba hifankatiavana Jesosy tsy name didy maro anay Jesosy fa tokana ihany didy menao anay dia mba hifankatiavana Jesosy tahaka ny tiavanao anay ihany koa Jesosy. Tsy aiza moa Jesosy ny fitiavanao anay Jesosy. Aoka zay Jesosy tena hoe aion'io izany fitiavana izany indrindrandrindra fa eo anivon'ny ny asa fanompona mpiara-manompo Jesosy tena hoe hiala ao anatin'izay mifankalana izany Jesosy fa tena hoe hifanona mpitiavana Jesosy tena hivoaka ilay fitiavana ahafahanay manatanteraka ny asanao Jesosy hatsiaka ny sandavana Jesosy mba hiteraka vokatra tsara ho fampandrosoana amin'ny fanjakanao. Makasitraka anao fehizay Jesosy ny amin'ny fitiavanao Jesosy izay nampitoerana ao anatinay Jesosy izay hamantaranay fa tena zanakao sy mpianatra ao tokoa izay ray masina tsara indrindra. Misaotra ray masina tsara indrindra anao ny tera tsy laza ary voninahitra mandrakizay. Alleluia. Amen. Teka antsika andesantsika amponim-pon'Andriamanitra manaraka. Mazoterina tompoka. Tai Jesosy. Manana fidanan'ny tompo amintsika rehetra indray amin'ity maraina vaovao amin'ity sekoly rahantsika indray amin'ity androandroanyity. Andao hivavaka antsika aloha ary. Makasitraka ray aminaran'i Jesosy misaotra ny amin'ny fotoana. Misaotra indray ny amin'ny fahafahanay mbola mihaona aminao. Ary dia eto izay mijery fitaratra ao amin'ny teninao. Dia eto izay manitsy izay rehetra koa mety mbola tsy araka ny sitraponao eo amin'ny fiainanay. Amboary izay androany ary manaiky izay Jesosy amin'izay rehetra anefenao anay amin'izay rehetra hitondranao anay mba hahatonga anay eo amin'ilay tanjona tena ilainao hamoahanay tokoa ilay tena hoe hiendrika ao Andriamanitra voninahitra ao ary araka ny tenin'ny Paoly Apôstôly hoe ianareo no epistilinay vakiny eny tontolo eny dia mba tena ho fahamarinana tokoa izany ho epistily ho vakin'ny olona izay dia ho voninahitra ao ray aminaran'i Jesosy dia manambara ny sitraponao aminay amin'ity fotoana ity amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Andao jery ten'Andriamanitra vetivetika tsika ao amin'ny Salamo 7:70. Salamo 7:70 ka ny andininy 5:20. Dia izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe iza no ahy any an-danitra ary tsy misy etỳ ambonin'ny tany iriko tahaka anao. Amen. Izay no andraisantsika fampahirezana androany. Hoy ny tenin'ny mpanao salama hoe iza no ahy any an-danitra ary tsy misy etỳ ambonin'ny tany iriko tahaka anao. Amen. Mametraka ny mpanao salama hoe tsisy azo asolo ny toeran'ny Andriamanitra izany. Amen. Amen na sa tsy amen? So dia tsy resy lahatra nareo zarery ny resy lahatra. Tsy misy ozy izy na any an-danitra raha tsisy na etỳ ambonin'ny tany tsy misy iriko tahaka anao. Izany hoe tsisy azo asolo ny toeran'i Jesosy izany ao amin'ny fiainantsika. Na any an-danitra na etỳ an-tany tsisy mahasolo ny toerany. Fa mifanontaniana apetraka androany dia izao. Ao anatin'ity sekoly famahana olana ity ny fanontaniana mipetraka dia izao hoe atoky an'Andriamanitra hatraiza ianao io? Ary atoky azy hatramin'ny roviana. Satria raha izy dia azo antoka fa tsy hiovana hivadika mandrakizay Andriamanitra. Raha tena apetraka tsika hoe tsisy tahaka azy izany eo amin'ny fiainantsika. Fa any amintsika mitodika amin'izay hoe raha izasy ianao raha atoky an'Andriamanitra hatramin'ny roviana. Hatraiza? Ho apetraka tsika hoe misy limity ve ny atokisantsika an'Andriamanitra? Sa mety tena tsy hisy? Andrasy fa tantaraka zavatra vetivetika nareo fa nafinaritra aty zavatra ny fampahirezana tamin'ny fivadikanina tamin'ny lakamisy. Dia izao ilay tantara.
tantarain'le paster rahalala izy de averiko le tantara nisy namana ozy izy a nisy olona de paster vadiny olona io de ramatoa zany de zavatra nitranga ozy izy hira faran'zay tiany le ramatoa indrindra le hira hoe tiako ianao hoe hatramin'ny farany de tena mahafinaritra azy mihira n'le hira de tena hoe tena resy lahatra toritory fo fa tia ny problème za toetra amin'le hira amin'izay zao tranga ozy maty tampoka le rakavadiny le paster nanomboka teo raha disika le izy aloha zany de efa nidorana na ohatran'izany faran'zay halan'le ramatoa miaino an'io hira io de tsy nety ny hira n'io hira io tsony izy fantany napetraka fa inona ny tao am-pony ianao le mihira n'iny hira iny inona ny ao am-ponao de averiko ny fanontaniako teo atoky an'Andriamanitra atra izy ianao io eo ampiranan'le hira toritory fo tena hoe resy lahatra tiako ianao Jesosy ary rehefa tena n'izany toetraka le fitiavana misy mitanila ihany tao anatin'ilay izy satria maninona atsaroko ny afatry ny mpanompon'Andriamanitra tamin'ny herin'ny sabotsy izy zay raha tsy diso a le hoe ny fieveranao le hoe miadana raha mahazo vady ohatra miadana raha tena mahazo azy tsara miadana raha azoko zao sy zao nefa le fiedananao tokony tena izy tsy any amin'ny zavatra anananao fa aiza any amin'i Jesosy fa mifanontaniana hoe inona no nahazo an'ilay mpanompon'Andriamanitra rehefa tena tonga tokoa tao amin'ny dikan'ny fizahanttoetra de niova le izy lasa hoe tsy tiako indray ve ianao Jesosy satria ka nisy antony ihany tao tany amina hoe fekinana tamin'Andriamanitra mbola misy zavatra nantenaina misy zavatra nandrasanao de noho n'izay nesorina jereo ny andininy faharoa zay hira zay ahoana le izy afoko zay mamony foko ety de omeko anao de testeny Jesosy am'izay hafozo ary le mamony fonao tanza be io hira io a mandini tsara alohan'ny hitenenanao zavatra ray eo anatrehan'Andriamanitra ho zakany fonao ve niatrika an'izany ary zay ny tena hoe fizahanttoetra ho antsika zao aloha ny toetranao tena zato isan-jato ve ny fonao an'Andriamanitra zato isan-jato ve ny fenkinanao amin'Andriamanitra sao de mbola misy ampahany ao mbola tsy tena azy zato isan-jato satria ho zany-toetra amin'io ianao amin'ny andro anankiray atraizany afahantsika mijoro tena hoe hijoro mahatoky eo anatrehan'Andriamanitra aza mametraka fanompona zany mihitsy hoe manisy contrat ianao eo anatrehan'Andriamanitra zavatra tiako abary ohatra zao matetika tsika dingan'ny fahazazana ara-panala izy rehefa mivavaka de eo anoloan'ny zavatra atrehanao de ohatra mety misy ankizy anala fanadinina zao de misaina hoe za raha afaka baka soma tsara amin'ity taona ity a de manao fanekena fa ohatra hoe androso mpandray fanasan'ny tompo a hianatra katekômena contrat misy indray manao hoe raha mahazo vady soma tsara de anolo tena indray anao dikana manaraka eo amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra ohatran'ny hoe anaovanao chantage zany Andriamanitra za raha tahin'Andriamanitra ka mahazo asa soma tsara de ny karamako voalohany atolotro an' Jesosy zay ny atao hoe fahazazana ara-panahy normal ve tsy tokony hoe azy zato isan-jato zay momba anao de tsy ametrahanao contrat nininona eo anatrehan'Andriamanitra efa mba niaina an'izany ny tena taloha fa teneniko hoe fahazazana ara-panahy le izy tsy tian'Andriamanitra tsika hanao contrat eo anatrehany zany hoe ny fanomponao azy hoe raha izao de zao de raha izao de zao ratsy zao de inona de raha izay zany le zavatra mitranga hoe le mpanala fanadinina ohatra tsy afaka de inona ny tranga tsy hanaraka an' Jesosy tsony fa aza mametraka fiainam-panompona sy fiarahana amin'Andriamanitra ao badikana contrat zany aza manorina an'izany fa atao vitan'i Jesosy ny ao anatin'ny fonao atao vitan'i Jesosy tena ianao nininona zavatra mitranga nininona miseho
azo foana ianao mandrakizay. Zay matonga le mpanao salamo teny raha izaho tsisy ilaiko na iriko mihoatra noho ianao Andriamanitra na any an-tany na any an-danitra na ety an-tany. Fa anankiray tokana tsy azo soloana eo amin'ny fiainako ianao. Zany toe-po zany no andrasan'Andriamanitra amin'izao vanim-potoana izao. Ary ity no zavatra anankiray tiako tenenina hoe hitanareo ny tena olana dia izao ho fandrika ho anao io contrat ataonao io amin'ny andro anankiray. Fandrika ho anao io satria jerena eo amin'izay fijoronao hoe hatraiza ny tena fijoronao ka hatoky an'Andriamanitra hatraiza tokoa ianao. Tadidio nefa manoloana ny zavatra rehetra hatrehantsika ny reto hoe Andriamanitra tsy ho tapitra izany mihitsy ny hevitr'Andriamanitra hitondrananao mivoaka amin'ny zavatra hatrehanao. Fa aza mametraka hoe raha tafavoaka soma tsara amin'ity problème ity dia izao no ataoko. Ndao ny jerentsika Salamo fa 7:30. Salamo fa 7:30. Teny andininy fa 7:70. Amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe endre zavatsoa amiko indrindra ny hevitra ao Andriamanitra. Akory ny amaro ny isany. Raha ny isa azy aho dia maro isa lavitra noho ny fasika izy. Raha mifoha dia mbola aminao ihany. Amen. Hoy izy teny mpanao salama hoe ny hevitr'Andriamanitra ho anao ohatra ny fasika. Fa manintsika tsy mety mifankahita amin'ilay hevitr'Andriamanitra ary. Andriamanitra zany misainanao raha ao anatin'ny zavatra hatrehanao androany zao inona problème hatrehanao. Dia tadidio fa ny solution ambadika io problème raha io raha isaina dia ohatra ny fasika. Zany hoe ny tian'Andriamanitra tokavana aza mety ho tafalatsaka ao anatina fanahina mihitsy ianao hoe tsy hamaly anao Andriamanitra. Tsy haino anao izy. Jerenareo fa amin'ny zavatra hatrehantsika anie izao hoe raha samy miara-mivavaka tsika mitondra-bavaka amin'ny problème ny avy. Misy karazan'olona zao tonga dia izao ny amaliany Jesosy azy. Amen. Toko fa tsisy anao amen indray. Ary za tena miteny anareo fa vao tamin'ny herinandro nisy olona niara-mivavaka dia problème natrosa be dia be fa tena hoe tsy hita izay atao. Niara-mivavaka dia avy eo izy tonga dia niantsony ny avy teo. 2 minutes après le vavaka izy tonga dia mivaly. Dia tsy hita hoe ahoana ny nahatonga lezy fa tonga dia 2 minutes fotsiny après vita ny vavaka. Tonga dia mivaly. Dia kahaka ianao hoe fa maninona ary misy olona ataon'Andriamanitra ohatra izany. Tsy haiko tsika na afriny ianao nefa teto. Jereny Jesosy tohatra ny mikahaka tsika indraindray jereo fa mipijoro vavolombelona fotsiny. Ataontsika rehefa tonga fotoana mahitsika misy olona vaovao foana tonga dia valian'Andriamanitra tonga dia mandray vokatra. Fa maninona tsika ohatra indraindray ohatra nefa ela be tsy mety mivaly tsisy ninina tsisy sinina kory mba hamantaranao hivaly le vavaka nataonao. Azon'Andriamanitra ao anatina faharetana ka hatoky sa mbola tsy hatoky any. Hitanao raha vitanao amin'izay mametraka an'ilay izy. Dia hoy izy mpanompon'Andriamanitra misy reny karazan'olona reny satria valiany Jesosy eo eo mba hitahirizany azy ka hampandroso azy. Fa ianao fantatry Jesosy io na inona mitranga na inona mitranga tsy miala zany. Amen. Satria fantatrao ny asaribidiny fisiany Jesosy mihoatra noho ny zavatra hatrehanao. Fantatrao ity zavatra hatrehako ity tsy maka izy io e. Tsy maka izy io raha par rapport amin'ny fahalebiazana sy ny fahaiza manao an'Andriamanitra. Fa ny toetra ny fatikina ao anatin'ny fonao ny andrasan'i Jesosy atoky hatraiza ianao. Dia sahiranao hoe hatramin'ny farany ka. Tsy mampitahotra anao fa za tia ilaza aminao hoe testeny Jesosy fotsiny ao anatin'ny fontsika hoe tena atoky azy sika. Fa ozy izy ny Salamo 139 teo hoe ny hevitr'Andriamanitra akory ny amaro ny hevitra ao Andriamanitra ozy izy. Fa raha nisy azy dia tsy voaisa fa tahaka ny fasika izy. Tiako milaza aminao androany fa na ohatry ny ahoana problème mety hatrehanao izao. Ny solution an'io ohatry ny fasika nisany. Rehefa tafatoetra ny fonao dia jereo fa ne misy lalana be dia be afaka hitondran'Andriamanitra anao hivoaka ao anatin'ny zavatra io.
fa ny fotsika matokany tsy mbola tena tafapetraka eo anatrehan'Andriamanitra. Osa teo hoe aza manao contrat amin'Andriamanitra zany fa fandrika ho anao io amin'ny andro anankiray. Antaony antsika hijery tantarana lehilahy anankiray. Jerentsika eo amin'ny boky ny Mpitsara. Mpitsara 2:20. Dia eo amin'ny andininy 17. Zao afaka teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jefta ny voady tamin'i Jehovah ka nanao hoe raha tolotra eo an-tanako tokoa ny taranaki Amona dia ho an'i Jehovah izay mivoaka amin'ny varavaran'ny tranoko hitsena rehefa miverina somatsara avy any amin'ny taranaki Amona aho, ary ateriko ho fanatitra hodorana ho azy izany. Dia rasy digantsika avy hatrany. Eo amin'ny andininy 7:30. Ary Jefta tonga tany Mizpa ho any an-tranony, ary indro nivoaka ny zanany vavy nitondra amponga tapaka sy mpandihy hitsena azy. Ary vavy tokana io, fa tsy nanana zanaka lahy na zanaka vavy, afa-tsy io izy. Ko rehefa nahita azy Jefta dia nandritra ny fitafiany ka nanao hoe indrisy ry zanako vavy, efa nampitanondrika indrindra ianao, ary ianao ny tonga nampidi-doza tamiko, fa izao efa nilobava tamin'i Jehovah ka tsy azoko afody intsony. Fa hoy ny zanany vavy taminy, ry dado, raha nilobava tamin'i Jehovah ary ianao dia ataovy amiko araka izay nalaoko ny vavanao, satria Jehovah efa namaly ny taranaki Amona fahavalonao ho anao. Dia hoy koa izy tamin'ny rainy, aoka izao no atao amiko. Aza maninonay aloha hatramin'ny 2 volana mba andehandehanako ankeny amin'ny avoana hitomaniko izaho sy ny namako noho izaho mbola tsy manambady akory. Amen. Avely kely le tantara. Ty lehilahy ray ty atao hoe Jefta dia voalaza ny tenin'Andriamanitra raha jerentsika ny amin'ny bokin'ny Hebreo dia isan'izay atao hoe olo malaza ny finoana. Izany hoe nalain'Andriamanitra dia nalahatr'Andriamanitra tamin'ireo karazany olona malaza ny finoana rehetra ao anaty Baiboly. Any amin'ny bokin'ny Hebreo izy hitantarany azy hoe olany ny andro raha hitantara koa ozy izy, ny andro Baraka, ry Samson, Jefta, Davida, tany saina eo daholo. Fa maninona izy navahan'Andriamanitra tao anatin'izay olona rehetrarehetra izay, nisy toe-po anankiray hitan'Andriamanitra tao anatiny. Zavatra nitranga dia izao, izy raha ny tena marina lehilahy tsy azo lazaina hoe tena olona atao hoe mba olona tsara teo amin'ny fiarahamonina zany. Fa ny tantarany dia ozy izy tenin'Andriamanitra hoe ty Jefta ty dia zanaka vehivavy janga. Dia niteraka be dia be zany le dadany nanambady olona be dia be. Dia mpirahalahy maro be ry zareo. Dia rehefa tonga ny fotoana amin'izay dia nalain'ny rahalahiny izy io dia nyroahany hoe ianao hafareny fa ianao tsy mahazo miara-miombona fananana aminay. Dia nyroahany izy dia lasa izy nandeha. Dia rehefa nandeha tany izy ozy izy dia zavatra nataony dia lasa izy nanangona lehilahy be dia be ozy izy nanodidina azy tany. Dia ireo ny velominy niaraka tamin'ny tao. Dia rehefa niaraka tamin'ny tao ireo dia lasa lehilahy mahery niaraka taminy. Tonga amin'izay ny tany, tonga amin'izay ny zanak'Israely teto dia rehefa nanana problème fa tonga le taranaki Amona anafika andry zareo. Dia natahotra ireo dia rehefa natahotra dia nahita hoe i Jefta manana miaramila be dia be sady mahery, fa andao antsony. Dia niantso azy andao hiveriny ianao dia ianao ny ataonay ho lehibe anay. Dia ozy izy Jefta hoe za rehefa nyroahanareo ko inona moa ny mbola hiverenako any fa tsisy tokony ilanareo anatsony. Dia hoe ndao fa raha ianao miverina dia ianao ny atao lehibe anay rehetrarehetra. Dia lasa izy miverina. Dia mivavaka amin'izay Jefta hoe andeha hiady amin'reto miaramila ny Amona reto. Dia zavatra nitranga mivavaka izy hoe Jehovah, raha tahinao ka tafaverina somatsara mandresy ny taranaki Amona dia zao ny vady ataoko aminao. Zay mivoaka voalohany hitsenana avy any amin'ny ady dia atolotro fanatitra velona hodorana ho an'i Jehovah. Lasa saiko teto ny saina hoe sa Jefta nanao an'izany défi zany. Fa ny tao anatiny fony mety nieritreritra azy izy hoe ny olona hitsena azy voalohany mety ho vadiny, mety ho mpanompo ao an-trano, tany nieritreretiny fa tsy ny sainy hoe zanany vavy tokana ny hivoaka eo. Fa za te teny amintsika
Jefta sy Abrahama. Aza maika anao fampitahana amin'izay zavatra fahombiazana ny tondran'Andriamanitra ny hafa dia mety hampahomby ianao. Fa Jefta sy Abrahama mihitsy, ny zavatra nitranga tena mitovy ny testan'izy anankiroa. Samy zanaka tokana. Fa ny tsy nampitovy azy, neny Abrahama, Andriamanitra ny teny tamin'ny Abrahama hoe atolory le zanaka tokana le tianao iny. Fa neny Jefta izy ny teny zany anolotra ny zanako tokana. Ohatra ny te-hanao defian'ny Abrahama zany Jefta. Satria mety tao anatin'ny fony tao koa mpazisana izy hoe Jehovah ne raha vao ataoko an'izany zao io a, eo amin'ilay ora faran'le anatsatokantsy iny mihitsy any hoe oka. Satria izy misaina hoe Andriamanitra ne tsy zany, Andriamanitra be famindrapo. Dia izay mety tao anatin'ny fony amin'ny fotoana rehefa tena tonga dia atao fanatitra dia sakanan'Andriamanitra ajanony fa tsy mety zao. Fa tsy izay le zavatra nitranga, fa inona ny zavatra nitranga? Nitazonan'Andriamanitra tamin'ilay fanekena nataony. Izay natao ka ninona contrat ataonao amin'Andriamanitra fandrika ho anao io. Aza miditra amina contrat zany rehefa hiaraka amin'Andriamanitra fa mandehana amin'ny fahatsoram-po fotsiny. Dia mandehana amin'ny fahitsiana eo anatrehan'Andriamanitra atao vita ny fonao hoe za ninona mitranga za ny Jesosy mandrakizay. Za tsy hivadika amin'Andriamanitra zany mandrakizay. Amen. Dia jerena re tsara le toe-pony Jefta. Ory izy manoloana ny fanekena nataony. Fa zao, hozy izy mantsely le zanany, efa nivoady tamin'i Jehovah dia tsy afaka tsoahako tsony zany. Fa tsy maintsy efaiko hatramin'ny farany. Verintsika amin'ny havatra nentin'ny mpanompon'Andriamanitra teo aloha, ilay hoe lanja ilay fankatoavana n'Andriamanitra. Na ohatry ny ahoana ilay circonstance zavatra mitranga. Nanaiky izy, nankatoy izy. Nekeny le izy dia tsy nampaninina azy hoe rehefa izay koa ny contrat dia izay zany hatramin'ny farany. Dia nijoro izy dia hozy izy hoe oke are, izay mifanekena nataoko tamin'Andriamanitra, tsy maninona fa efa nateneniko le izy dia tsy maintsy ho efaiko hatramin'ny farany. Toe-po anankiray nahafinaritra faharoa dia izao, tsisy hafa koa tahaka ny toetra ny Isaka, ny toetra n'le zanaky Jefta. Satria naninona? Zazany tena tonga dia nanaiky le zanany. Oke are, tsy maninona fa rehefa izay ny fanekenao tamin'Andriamanitra dia manaiky koa aho. Zazany ny saina ozy ako hoe sanatria izany raha ankizy amin'izao vanim-potoana izao ny atao an'izany. Raha olona hafahafa dia ozy izy hoe amevy 2 mois dia aleo aloha mpanao fiainan'ny tanora rehefa samy ho faty any. Dia lasa izy mety hoe nandeha nanao izay nahafinaritra amin'ny fony rehetrarehetra tany satria ho fatao fanatitra ihany ho faty. Fa ny nahafinaritra tamin'ilay izy ozy izy mba ome 2 volana isaonako ozy izy. Ny amin'ny fatanyrako sy ny amin'ny fiainako. Hitanareo ilay toe-po tonga dia manaiky. Ohatr'izany mihitsy ny andrasan'Andriamanitra amintsika. Toe-po manaiky ninonina. Hitanao ilay tonga dia fo mitsotra eo anatrehan'Andriamanitra hoe tsy maninona fa raha izay ny sitraponao Andriamanitra manaiky koa amin'izay hitondranao. Dia nanaiky izy, nandroso izy tao anatin'ilay dingana. Dia hitanareo ohatrany hoe nanaiky Jefta ho pertany amin'Andriamanitra. Tsy nampanina azy hoe maty antoka tsy mananjanaka afa-tsy io dia tsisy tsony akoatran'io. Fa ozy izy hoe tsy maninona. Raha izay ny tombonao an'Andriamanitra dia nekeny ho faty antoka n'ilay izy. Ozy izy Paoly apôstôly, izay azoko tombony nataoko ho faty antoka noho ny amin'ny Kristy. Misy fotoanantsika indraindray ohatra ny tena hoe perta be zany raha vao very zavatra anankiray. Kanefa izay mihitsy ny andrasan'Andriamanitra hoe avelao aloha ho faty antoka ianao anatin'ilay izy. Fa izay faty antoka an'izay ny lasa tombony. Perta ny Andriamanitra ny defany Jesosy. Satria maninona? Jesosy ny tokany tao an-danitra. Jerena re tsara, jerena tantaran'ny Baiboly manomboka any amin'ny ataontsika hoe any amin'ny andron'ny Adama hatramin'ny tao amin'ny fiodinana ka mandra-pahatonga Jesosy. Niala-nenina foana ny Andriamanitra teto ambony tany. Niala-nenina nalefa ny mpaminany, nalefa n'izay olo-masina natao daholo, na tamin'ny kery, na tamin'ny patanjahana nataon'Andriamanitra. Jerena nampiasan'Andriamanitra fotsiny ohatra Samson. Satria Andriamanitra zany ny teny raha vao olona tena super puissance miakatra eo, matanjaka be,
manaiky daholo ny adversaire fa iny lavo ihany tamin'ny farany tsy naomby le izy irana mpaminany fa zay alefa ozy izy maty daholo solution farany jesosy amen solution farany tsy maintsy zay ny farany satria maniny tsy maintsy miditra perte Andriamanitra mba hatonga asy hatonganao vovonjy de jereo fa zay perte an'Andriamanitra zay nefa avy eo naniny gagné fana be deaibe amin'izay proof zasy ianao tonga eto androany vokatsy le perte ny ekeny de lasa nahazo tombony amin'izay izy récupérer atsika rehetrarehetrarehetra meteza ho perte amen teneniny eo akaikinao hoe meteza ho faty antoka ianao hoe no ny amin'ny Jesosy misy fotoanany hoe raha zao raha olona mpivarotra zao de maty antoka ianao raha hoe tokony hivarotra nefa tonga eto misy zavatra tokony ho réglenao urgence zao rehefa avy eo amin'ny valo zao efa valo sy fefa zao amin'ny valo ho vomy banky de ozy izy ianao aloha makany amin'ny sekoly aloha aloha perte any fa tsy maninona fa rehefa avy eo enjehana zay rehetra perte ao anatin'izay manaiky ianao ho faty antoka any amin'ny Jesosy misy olona any zao mety nahazo contrat na asa androany de ozy izy le patron amin'ny valo ianao tonga eto manao soni de ozy izy ianao za mbola ho any amin'ny sekoly aloha perte fa zay perte zay aninona rehefa avy eo ho récupéren'Andriamanitra zay rehefa avy eo ary hitanao hoe mety mihoatra lavitra noho izay aza ny zavatra ho ataon'Andriamanitra satria manaiky miditra faty antoka noho ny amin'Andriamanitra ianao misy zavatra mihitsy andrasan'Andriamanitra de zay matonga le izy hoe Andriamanitra miresaka tamin'ny Abrahama ozy izy mpanompon'Andriamanitra teo aloha teo inona ny resahany tamin'ny Abrahama le tianao le tsy fonao mihitsy omeo ana ka inona ny tena tianao sy tsy fonao androany meo an Jesosy amen le maharary anao indrindra omeo an Jesosy androany fa zay ny andrasany zay ny andrasan'Andriamanitra amintsika misy zavatra le tsy foitsika mihitsy iny ny andrasan'Andriamanitra hoe atolory anahy iny de meo anahy iny mba ahafahan'Andriamanitra miditra tsehatra miasa eo amin'ny fiainantsika farany Andriamanitra raha mifankahita amintsika eto androany matetika zavatra mitranga eo amin'ny fiainantsika ohatra zao foana manoloana ny zavatra hatrehanao amina situation anankiray mety zavatra sarotra hatrehanao de matetika tsika maika be anova lay situation maika be tsika anova hoe ty misy zavatra tsy mety de tonga de hovaina de hivadika ho mety maika be tsika anova le trangatsavatra mitranga mety hoe problème sy ny tahaka an'izany kanefa raha jerentsika ny principe an'Andriamanitra Andriamanitra tsy maika anova tranga zany mihitsy tsy maika anova tranga Andriamanitra fa mamaika n'Andriamanitra manino maika Andriamanitra amindra toerana atsika amindra toerana antsika jerenareo tsara problème ny zanak'Israely eny 700 taona andevy tany Egypte raha ny mahamaika an'ireo zany aninona ho afaka amin'ny fanadevozana io fa tsy maika Andriamanitra anafaka zareo fanadevozana fa inona mamaka azy ozy izy mantsy Mosesy andana de teneny Farao hoe avoay ny oloko andeha anompo any anevitra mamaka an'Andriamanitra zany aninona izy andeha anompo azy fa tsy amamy problème tsy maika Andriamanitra anafaka atsika ao anatin'ny zavatra sarotra hatrehantsika fa maika Andriamanitra amindra toerana atsika hiala iova ny statut de le statut inona novaina le izy andevo novaina ho lasa hiaraka anompo an'Andriamanitra le statut mamaika an'Andriamanitra hovaina zany le etikety hoentiny mihitsy ny tian'Andriamanitra hovaina zay tsy mamaika an' Jesosy hoe ama problème ka raha sekolim-pamahana olana androany tsy maika Jesosy ama le problème fa maika Jesosy amindra toerana atsika de mba ho tonga amin'le position tsara tena andrasan'Andriamanitra sy tia ny ahitana atsika satria maninona eo amin'ny position tsara io eo ny ahafahan'Andriamanitra mamotsitra ny zavatra rehetra amin'izay ho aso anao misy tantarina lehilahy anankiray izay eo amin'ny Samuela faharoa Samuela faharoa toko fahaefatra
teny andininy faefatra amin'ny anaran' jesosy manao hoe ary jonatana ny zanaky saoly nananjanaka lahy malemy tongotra 5 taona izy fo nitonga avy tany jezirela ny firazana ny amin'ny saoly sy jonatana ary nentin'ny mpitaiza azy nandositra izy ary raha nentiny nandositra tamin'ny fahatairana izy dia nenjeraka tonga malemy tongotra Mefiboseta no anarany dia dikantsika eo amin'ny toko 7 ny andininy voalohany Samuela faharoa toko 7 dia ny andininy voalohany aminaran'i Jesosy ary ho Davida mbola misy sisa ihany va ny tamingany Saoly mba hasikosoa noho ny amin'ny Jonatana ary nisy mpanompony fianakavian'ny Saoly Ziba no anarany ary nantsony akany amin'ny Davida izy ka hoy ny mpanjaka taminy ianao moa ny Ziba ary hoy izy izao mpanomponao noho izy ary hoy ny mpanjaka mbola misy sisa ihany va ny tamingany Saoly mba hasikosoa araka ny fanaon'Andriamanitra dia hoy Ziba tamin'ny mpanjaka mbola misy zanakalahy ny Jonatana iray ihany ao nefa malemy tongotra izy dia dikantsika eo amin'ny andininy fahaenina ary noho ny tonga teo amin'ny Davida Mefiboseta zanaky Jonatana zanaky Saoly dia nenkohaka sy nitsaoka azy izy ary hoy Davida Mefiboseta dia hoy izy ity ny mpanomponao ary hoy Davida taminy aza matahotra fa hasikosoa tokoa ianao noho ny amin'ny Jonatana rainao ary ampodiko ho anao ny tany rehetra izay any Saoly rainao ary ianao hihinana eo amin'ny latabatro mandrakariva dia nenkohaka izy ka nanao hoe zinona moa ao mpanomponao izay tony ny alika maty no mba jerenao amen hitanareo ilay tantara ty lehilahy atao hoe Mefibosety ty zay mihitsy le atao hoe Andriamanitra manova statut raha ny tena anjara voatendry ny destin ty lehilahy ty dia tokony nahalaina dia nafatotra tamin'ny tady dia nahantona teo ambony azo satria izao rehefa maty Saoly dia nalainy miaramila ny Davida sy ny mpanompony rehetrarehetra ny taranako Saoly rehetrarehetra naringa ny volony daholo dia Davida tsy mahafantatra zany fa any ambadika any efa repaka ny taranako Saoly rehetrarehetra dia hoy izy Davida tamin'ndray andro hoe sao dia mbola misy taranaky Saoly ary mbola mandehade any dia nisy anankiray ny teny hoe misy zanakalahy ny Jonatana zay any haitsika tsara tantarany Davida sy Jonatana tena hoe mifankaty dia hoy izy Davida hoe raha mbola misy any dia ho asikosoa zany olona zany dia hoy izy hoe eto aty izy dia jerenareo tsara tantara ty Mefibosety ty zany raha ny tena marina olona tena nahantra be mihitsy izy satria ny fananany Saoly rehetrarehetra tapitra nalain'ny olona rehefa maty ny taranany dia tena tsy nanana ninninina izy dia hoy izy tena Andriamanitra hoe izy koa olona malemy dia zavatra nitranga tamin'io fotoana io jerenareo tsara ny i Mefibosety miresaka amin'ny Davida eto zany eo izy raha ny statut eko tena alika satria maninona Davida tonga maly fitiana azy dia hoy izy Davida hoe tena ny fananany Saoly rehetrarehetra averina dia homenanao dia hoy izy hoe zinona moa izay za mpanomponao toy ny alika maty ty raha tadidinareo tsara misy lesona nentin'ny mpanompon'Andriamanitra efa elaela izy zay be dia be kristianina alika manao toetra ny alika maninona le izy fa le tantaran'le vehivavy kananita anankiray le hoe mbasitrany ny zanako dia hoy izy Jesosy hoe tsy azo omenany alika ny omenany ambokely ny mofonjaza dia hoy izy le vehivavy hoe ka ny ambokely reny mba mitsindroka zay latsaka ao ambany latabatry ny tompony dia le toetra le inona le izy ny alika rehefa tsipazanao zavatra dia alaina iny dia lasa izy mandeha dia lany iny dia miverina indray izy maka dia mandeha tsotra saka ny saka tsy mialo zany fa omenao dia lany iny dia miao dia tafakatra eo ambony latabatra ao izy farany fa ny alika mihinana dia lasa dia mihinana dia lasa dia mihinana dia lasa ao ambany latabatra ny sahaza azy fa ohatr'izay le kristianina mivoaka miditra mahazo dia lasa dia mahazo dia lasa dia mahazo dia lasa tsy mitoetra mihitsy eo amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra fa hoy izy Mefibosety ohatr'izany mihitsy eny zahe zany raha ny tena izy tsy tokony hiakatra eo ambony latabatra zany hoy izy Davida hoe manomboka zao ianao mipetraka eo ambony latabatra miaraka mihinana amiko
dia ozy izy Mefibosetaka inona moa zay za ty alika lahy ty inona no idiry tsy mendrika akory eo amin'ny latabatra ao fa ozy izy Davida hoe ny sazanao miova ny statut anao tsy any ambany latabatra tsony ianao fa eto ambony latabatra lay fanekenao iova ao anatin'lay izy dia hitanareo tonga dia le fanekena iova ne tena tsisy hafa amin'izao e Jaona toko voalohany 1:12 izay nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra ny statut anao ny zanak'Andriamanitra ny zanaka aiza mihinana eo ambony latabatra miaraka amin'ny rainy dia ianao tokony zay ny toerana tokony izy fa matetika amin'ny problème raha vao olona tsy maro toerana ianao amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra dia te hivoaka miditra foana dia te hiverina hoe androany aho eo ambony latabatra dia raha pitsatray aho mitsindriko ambany latabatra petra tsara eo amin'ilay toerana nametrahan'Andriamanitra anao dia mijoroa tsara amin'ny statut izay matonga hiteny Andriamanitra mainka hanova statut fa tsy hanova situation tsy mainka Andriamanitra hanova le statut le Mefiboseta mahantra be taloha tonga dia omena an'izay rehetra ilaina fa ny problème raha pitsy hiverina ho mahatra ihany fa le statut ny novainy hoe miakara eo ambony latabatra aloha miara-mipetraka mihinana amin'ny mpanjaka dia ao aorianan'izay miova ny zavatra rehetra amen ka manomboka androany dao anomboka hanapatsapana amin'izany hoe anaiky iova eo anatrehan'Andriamanitra andao afo mihitsy n'lay karazana le toetratoetra le hitanareo le mbola miazona n'le statut nisy taloha fa miova amin'izay fa zao ianao fa eo ambony latabatra efa zanaka napetraka eo ambony latabatra ianao a miara-mihinana amin'ny rainao raha ny tena marina ane zany raha araka ny ambaran'ny tenin'ny mpanao salama ozy izy mpanao salama hoe asehoy amin'ny mpanomponao ny asanao ary amin'ny zanany ny voninahitra ao olona tokony mitondra couronne be dia be zany ny olona hitako androany satria olona mitafian'Andriamanitra voninahitra iary hipetraka aminy dia ozy izy tenin'Andriamanitra hoe ary raha zanaka ozy izy dia mpandova ary mpiara-mandova amin'ny Kristy nalahitr'Andriamanitra hitovy amin'ny zanany dia tain'Andriamanitra indrindra amin'ity androandroanytia izay no solution hoentsika miaraka amin'i Jesosy ray mamakivaky ny herinandro voalohany mitoetra mifatokiny ianao miaraka amin'Andriamanitra tsy miova ninona mitranga ninona miseho faharoa mitoetra ianao a tena hoe manaiky iova eo anatrehan'Andriamanitra ninona zavatra mety miseho sy mitranga ary tsy miverina any amin'izay toerana efa nisy ianao taloha fa mandray kosa ny toerana vaovao tokony isy anao ivavakytsika misaotra makasitraka manome voninahitra anao zay ray amin'ny anaran'i Jesosy misaotrany amin'ny teny misaotrany amin'ny afatra misaotrany amin'ny famangina misaotrany amin'ny taridalana indray ho anay amin'ity androandroanyity andehanana indray amakivaky herinandro vaovao ary misaotra anao zay satria vao manomboka ny herinandro dia famahana olana no hitsenainao anay satria eo mantsy ny mampatahotra ny maro hoe miditra ny herinandro dia hiatrika problème be dia be fa tonga dia solution no entinao makasitraka ny amin'ny fitarihan'Andriamanitra androany voninahitra tolotray ho anao rery mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy amen teka mafy be tsika ho an'ny tenin'Andriamanitra dia dao anao mifanatitra itsika anome voninahitra ny tompo amin'ny fanatitra amin'ity androandroanyity dia mahery iza daholo tsika rehetra raha pitso ny fotoanantsika eto indray miaraka ao aminatin'ny sekolin'ny fanasitranana raha pitso maraina amin'ny ora mahazatra amin'ny fiton'ny fotoanantsika eto ny alarobia ohatra izay koa ihany amin'ny sekoly mahazatra antsika dia ny alakamisy misy ny fotoam-pitokanana fifadikanana eny an-tamimena anasanantsika koa zany fotoana zany ohatra izay koa ny programme antsika zoma tsisy miova ny zoma eny an-tranopokon'olona amin'ny 4 sabotsy eny amin'ny bypasstsika amin'ny ora mahazatra antsika ihany amin'ireo fotoana fiaonana amin'Andriamanitra ireo ary mihoatra noho izay ny fotoana fitokananao manokana miaraka amin'i Jesosy mba tantaraiky vavolombelona kely anankiray nareo nahafinaritra anahy fa zavatra ny amin'ny mahafinaritra anahy indrindra miaraka amin'ny ankizy satria ny finoany reny ankizy reny reto tena hoe tonga dia mahitsy eo anatrehan'Andriamanitra nisy zazalahy kely izay tamin'ny omaly joro vavolombelona 20 taona izy dia mahavariana anahy io bandy kely io isaky ny tonga fa mahita zavatra tenenina foana dia ozy izy zava joro vavolombelona dia mitaitena daholo ny ray aman-dreny tsisy mahafantatra inona no tenenyity zazy ity dia tonga izy dia ozy izy zay zany aho tamin'ny maly aho nanao baolina
dia nanao matsa zany zay dia rehefa nanao matsa zany dia nandeha dia nafaty baolina aloha zay dia nafatotra ny adversaire-nay dia nafaty baolina anankiray aho izy izy dia nenjehan'lay adversaire dia nasiny dia voa dia narary be ny tongotra dia niantso an'le kotsa hoe za esory fa tsy vitako tsoa fa marary be ny tongotra dia nody aho izy izy dia tonga tany an-trano tamin'ny alina dia tamin'ny fotoana fitokanako izy taitra be ina zazavalo taona ty miresaka ty tamin'ny fotoana fitokanako hivavaka izy izy dia nivavaka dia zao no nataoko hoe jesosy marary be ty tongotra ty fa mbasitrano toka amin'ny maraina izy izy mifoa tsy naninona tsolo le tongotra gaga be izy izy way tanareo mahafinaritra anao anatin'le izy mora mandray kely le zaza na le terme raha tena nahavariana hoe tamin'ny fotoana fitokanako vavaka tamin'ny alina dia izy zazavalo taona ty malala zany tokavasaina ny olo-dehibe hitanao hoe tena raisiny le izy hoe ay ianao io olona tsy kristiana mandehandeha fa tokony olona manana fotoana hitokanana ionana amin'Andriamanitra ao dia niraisiny le izy dia nampiariny le izy dia fatany hoe raha vao marary a dia mivavaka dia sitraniny Jesosy dia hitanao le fahitsiny le finoany tonga dia hamarin'Andriamanitra zany finoany zany andrasa Jesosy ary normal be Jesosy miteny hoe raha vao tsy miova tahaka ny zaza tsy azo fanjakany lanitra ndao iova amen tsakatsika re satria tovavaka ao dia misaorany Jesosy sy ny androany makasitraka manome voninahitra anao zay ray amin'ny anaran'i Jesosy misaotra ny amin'ny fitarihana misaotra ny amin'ny fitantanana indray androany misaotra ny amin'ny fisin'ny fotoana tahako izao ahafahanay miona aminao ahafahanay mifandray aminao ahafahanay miombona aminao ahafahanay mifankahita aminao misaotra ny amin'ny arena be zay tena omenao anay ao anatin'ny teny ao anatin'ny fotoana tahaka an'izao satria reny teny reny manangana anay reny mampijoro anay reny teny reny manangana anay raha sendra reraka zay raha sendra lavo zay ary reny teny reny ihany koa mbola hijoroanay ka miazona ny finoanay mandrakariva misaotra ny amin'ny fitantananao Andriamanitra androany satria maro toerana ao anatinay ny finoana ino fa ianao tokoa kay tsy mba andao anay ary tsy afoy anay izany mihitsy fa ianao eo amin'ny fiainanay foana isan'andro ianao miaraka aminay isan'andro ianao tsy mandao anay ary ianao momba anay isan'andro zay kosa nytario Andriamanitra hitoetra kosa ho matoky eo anatrenao matoky hatramin'ny farany tsy ovaova tsy hivadibadika tsy mivoaka miditra fa tena olona maro toerana ny finoanay eo amin'izany fiarahana aminao zany makasitraka tamin'ity fotoana androany ity ireo ny mpanomponao rehetra fitsorana eo ambanin'ny fahasoavanao hiatrika fiainana aoka hifankahita aminao Andriamanitra ny sarobidindrindra dia zahay mifankahita aminao ary mifanananay fahatsapana ny fisinao eo amin'ny fiainanay satria raha nananay ny fahatsapana fa eo aminay mandrakariva ianao tsy tokony isy fanahina tafalatsaka zany ao anatinay raha petraka io ianao ilay tokana tena ilaina isan'andro tokony ho tsapanay zany fa ianao tsy andao anay makasitraka ny amin'ity fotoana ity voninahitra tolotra ho anao rery fankasitrahana ho anao mandrakizay misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy hitanao ane Jehovah ka hiaro anao ampamirapiratra ny tavany aminao ane Jehovah ka mindra fo aminao anandratra ny tavany aminao Jehovah ka ampandehanao amin'ny fiadanana ho voninahitry ny anarany rery ihany mandrakizay amen ta i Jesosy dia mahereza daholo tompoka zareo fahasoavan'Andriamanitra naty izao fahasoavan'Andriamanitra naty izao